velona Jesosy nitsangana marina tokoa ny tompo. Alleluia. Amen. Ao anatin'izao vaninandro mangitakitaka andalovan'ny arety mandringana eo amin'izao tontolo izao ry havana, dia fifaliana ho anay kristianina eto Midi Ouest ny mamango ny tokantranontsika tsirairay avy, mitondra Jesosy Kristy ilay efa nitsangana tamin'ny maty nandresy ny fahafatesana. Manasa antsika rehetra izahay anaraka ny fampipovavahana aharitra hatramin'ny farany amin'ny fanatrehana izao fotoana izao. Toy izao ny fandaminana ny fandaharam-potoanantsika. Aoriana izao fiarabana ataoko izao dia hivavaka aho, aorian'ny vavaka dia famakiana ny tenin'Andriamanitra. Aorian'ny famakiana ny tenin'Andriamanitra, mialohan'ny famakiana ny tenin'Andriamanitra, dia mbola misy hira izay irahantsika miredona ny 9:7 amin'ny firana 5 PM. Vita izay dia miroso ny mpamaky ny teny soratra masina. Aoriana ny teny soratra masina dia hotoriana amintsika ny tenin'Andriamanitra amin'izao andro Pasika izao, ary ny fampipovavahana dia hofaranantsika amin'ny alalan'ny tsotra. Dia ary vavaka isika. Isaoranay ianao Andriamanitra, eny isaoranay ianao, fa akaiky ny anaranao, mitory ny fahagagana ataonao ny olona, fa mirampotsy fitsarana no ankalazainay. Isaoranay ianao, raha mbola afaka miantso ny anaranao izahay amin'ity andro lehibe ity, fantatray dia fantatray amin'izao andro izao fa Andriamanitra nandresy ny fahafatesana ianao. Vangio ny olonao ry Tompo, mitenena amin'ny olonao ankehitriny, mba tonga azy ireo olona mpandresy, olona manana anao Jesosy Kristy amin'ity andro Pasika ity. Amin'ny anaranao Kristy mpamonjy. Amen. Ndeha isika rehetra hiara iredona ny hira fa 9:7 amin'ny firana 5 PM. Amen.
Ny salamo izay hovakiana amintsika anio dia ao amin'ny salamo fa 20 salamo fa 20 andininy voalohany sy ny andininy faharoa ary mitsamikina ery amin'ny andininy faha 14 ka hatramin'ny faha 20. Toy izao ny famaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Miderahan Jehova fa tsara izy, eny mandrakizay ny famindram-pony. Aoka ny Israely anao hoe mandrakizay ny famindram-pony. Jehova no heriko sy fiderako, fa efa famonjena ahy izy. Ao andainy marina ny feo mioby noho ny famonjena. Ny tanana ankavanan'i Jehova mampiseho hery. Ny tanana ankavanan'i Jehova dia misandratra. Ny tanana ankavanan'i Jehova mampiseho hery. Tsy ho faty aho fa ho velona, ka hitory ny asan'i Jehova. No fahaizan'i Jehova mahery aho, nefa tsy natolony ho amin'ny fahafatesana. Voainy vavahadin'ny fahamarinana aho, hiditra eo aho ka hidera an Jehova. Ity no vavahadin'i Jehova, ny marina no hiditra eo. Hideranao aho fa efa namaly ahy ianao, ka efa famonjena ahy. Ny vato izay nilavon'ny mpanao trano no efa tonga fehizoro indrindra. Avy tamin'i Jehova izany ka mahagaga eo imasontsika. Ity no andro nataon'i Jehova, hifaly sy ho ravoravo amin'izao isika. Amen. Ny vaky teny faharoa dia ho hitantsika ao amin'ny boky Asan'ny Apôstôly. Asan'ny Apôstôly toko 10, andininy faha 60 ka hatramin'ny andininy faha 70. Asan'ny Apôstôly toko 10, andininy faha 60 ka hatramin'ny faha 70. Ho vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy zany. Fantatrareo ny teny nampitondrain'Andriamanitra ho an'ny vahoaka Israely, anambarany ny vaovao mahafaly, dia ny fampihavanana amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, ilay tompon'ny olona rehetra. Fantatrareo ny zavatra nitranga tany Galilia aloha, ary dia nanerana any Jodia, ka aorian'ny toriteny sy ny batisa nataon'i Johany. Nandrotsahan'Andriamanitra ny herin'ny fanahy masina i Jesosy,
avy any Nazareta dia nitety tany nanao soa sy nanasitrana izay rehetra teo ambany fahefany devoly satria nomban'Andriamanitra izy. Izahay dia vavolombelona nahita ny zavatra rehetra nataony manerana ny tanin'ny Jiosy sy tao Jerosalema. Io Jesosy io dia nahantony olona tamin'ny hazo fijaliana no namonoany azy, nefa natsangan'Andriamanitra ho velona tamin'ny andro fahatelo. Nasehon'Andriamanitra miharihary izy. Amen. Ho antsika rehetra neny fahasoavana sy fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo hivavaka isika. Tompo mitenena aminay ianao, asehoy aminay ny fitiavanao amin'izao Pasika ankalazana izao. Fa io ny olonao, ampahirezo ny olonao. Amen. Pasika fiadanana, izany no loha hevitry ny toriteny izay tiako hozaraina amintsika androany. Jesosy mpanjaka ny fiadanana eto amin'izao tontolo izao izay anjakana sempotra ary rakotry ny Covid-19, ao anatin'ny arety mandringana, ao anatin'ny faharatsiny, ao anatin'ny fahafatesana, ary ao anatin'ny asan'ny devoly. Jesosy mpanjaka ny fiadanana, Pasika fiadanana. Alohany amakiko fohy aminareo ny tenin'Andriamanitra izay hotoriana, dia misy fanontaniana izay tiako apetraka hoe araky ny hevitrareo, inona no zavatra itovizan'ny tranga amin'izao fotoana iainantsika izao sy ny zavatra niseho tamin'ny Pasaka voalohany, alahady voalohan'ny Pasika sy ny Pasaka faharoa. Inona? Hoy ny fiteny malagasy manao hoe sopapa, manome sopapa kely aho. Lay sopapa dia izao, lay teny navoambolana malaza zay manerana amin'izao fotoana izao, zao tontolo izao, amin'izao fotoana izao, dia lay teny amin'ny teny frantsay izy hoe confinement, amin'ny teny anglisy izy dia hoe lockdown, ary ny teny malagasy dia nandika azy hoe fiobohana, mihiboka, izany hoe tsy afaka mivoaka, tsy afaka mandeha, ferana ny fifandraisana eo amin'ny olombelona, ary ny antony dia ny fisian'ilay aretin-doza virus Covid-19 izay mandrara ny olona tsy hifanakaiky, tsy hiaraka, ary ilaina ny mihiboka any an-trano. No mitahotra, ao koa ny fisorohana ny aretina, fa mitahotra ny hoe ho faty, ary matahotra ny ampita fahafatesana. Zay zavatra anankiray. Fa tamin'ny andron' Jesosy, tamin'io Pasaka voalohany io, dia tsy afaka nivoaka ny trano ny mpianatra. Vakiko amintsika ny Jaona 2:7-20 sy ny 2:20. Ary rehefa hariva ilay andro voalohany amin'ny herinandro, raha voarindrina ny varavarana izay niangonan'ny mpianatra no ny fahatahorany ny Jiosy, dia tonga Jesosy ka nitsangana teo foany, dia nanao tamin'ny feo mahery hoe fiadanana ho anareo. Ny alahady faharoa, ary no ny afaka avalona, dia tafangona teo indray ny mpianany, ary teo koa Tomasy, dia tonga Jesosy rehefa voarindrina ny varavarana ka nitsangana teo foany, dia nanao hoe fiadanana ho anareo. Inona ny itovizany ry havana? Tratry ny confinement, tratry ny fiobohana, tsy azona mivoaka ny trano ny mpanaraka an' Jesosy. Nitambesatra teo amboniny
ny fanenjehana ny loza fa hovonoany izy raha mivoaka ny trano aritratra tonga ny pasika tsangana tamin'ny maty Jesosy inona ny zavatra nataony Jesosy ny zavatra nataony Jesosy rehefa tao anatin'izany confinement tao anatin'izany lockdown zany mpianatra dia ny tsarapaka teo fovoany trano Jesosy ny trano zay nisy lockdown ary dia taitra ny mpianatra ary dia nyika mafy Jesosy nanao hoe fiadanana ika eo fovoan'ny fiarahamonina tratry ny lockdown sy confinement Jesosy miteny hoe fiadanana tsy tokony ataotra ianareo izay no fomba nentin'i Jesosy Andriamanitra nanatrika ny fahoriana nanatrika ny fijaliana zay nianjady tamin'ny mpianatra fanambarana ny ika mahery manao hoe fiadanana inona moa no atao hoe fiadanana amin'ny teny frantsay izy de hoe paix amin'ny teny anglisy izy zay haitsika de ny hoe peace androany a dia tiako hoentiny eto amitsika ny teny hebreo zay milaza ny atao hoe fiadanana shalom hozy izy ny teny hebreo ary raha dika io hoe shalom io dia mihoatra lavitra ny hoe paix na peace zay mahazatra amitsika na fiadanana isika malagasy dia manana teny lalina ary maro kokoa ilazana ny atao hoe fiadanana amin'ny hebreo dia azo adika hoe état de bien-être complet na amin'ny teny anglisy izy amintsika amin'ny teny anglisy de hoe state of complete well-being izany hoe fahafinaretana fahasambarana filaminana fahatoniana fihavanana fandripahalemana tsy fisiany ady tsy fisiany fifandirana tsy fisiany tahotra izany natao hoe fiadanana asambatsika malagasy manana teny tena manan-karenany amin'ny atao hoe fiadanana io teny io nentin'i Jesosy nambara tamin'ny mpianatra zay tao anatin'ny tahotra sy ny ovitra ary ny ororo fiadanana tianome fiadanana ho an'ny mpianatra Jesosy tianome fiadanana ho an'ny mpanaraka azy Andriamanitra noho ny fitiavany ry havako malala manoloana izao arety mandringana zay mienaka manerana n'izao tontolo zao dia ao ny tahotra ao ny ororo hoe ho faty isika rahoviana sy ny sisa anio ny filazantsara dia miteny amintsika hoe fiadanana aza matahotra tia anome amintsika izany fiadanana izany Andriamanitra io no fanafody io no setry hitan'Andriamanitra entina miatrika ny fahoriana ny fahafatesana zay mahazo antsika olombelona shalom manana izany vahianao anio raha mitory ity teny ity isika dia izao shalom fiadanana izay manongotra ny tena fototra retina hatrany amin'ny fakany no ambaran'ny filazantsara manongotra ny fototra retina hatrany amin'ny farany riavana tsy ny Covid-19 ihany no tian'Andriamanitra ho fongorana tsy ny Covid-19 tsy ny HIV ihany tsy ny malaria ihany no tian'Andriamanitra ho tsaboina fa izao ambaran'ny baiboly fa misy aretina misy faratsiana zay iaingan'ireo faratsiana rehetra ireo
ambaran'ny baiboly zany dia ny hoe fahotana fikomina amin'Andriamanitra. Ambaran'ny baiboly fa satana ny devoly no azo lazaina mivoy izany rehetrarehetra izany. Ny fahafatesana izany no ateraky ny fahotana sy ny asan'ny devoly. Anio Paska fiadanana, te hitondra amitsika ny fiadanana tena fanafody famonjena Andriamanitra ho antsika. Izay no nahafatesany Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana tamin'ny zoma masina. Maty izy, nalatsany ny rany, novonoina izy, nisaraka tamin'Andriamanitra izy. Kanefa ny fikafarany zoma masina dia hoe vita tanteraka. Mitsangana tamin'ny maty Jesosy, resiny ny fahotana, resiny ny aretina rehetra, resiny ny devoly. Ry havana, izany no tiako zaraina aminao androany. Tsy misy tena fanafana amin'ny Covid-19. Tsy misy fanafana amin'ny aretina. Tsy misy tena fanafana. Na dia misaotra antsika rehefa misy ny vaksiny, misy ny fanafody, ny dokotera. Fa izao, Jesosy Kristy fiadanana. Jesosy Kristy mamela heloka. Jesosy Kristy mandresy ny asan'ny satana. Io no fanafody famonjena ho antsika. Nangovotra, natahotra ny mpianatra. Kanefa nitsofohan'i Jesosy zany ary nolazainy hoe fiadanana. Manasa anao hanova ny fiainanao, hibebaka, hitodika amin'Andriamanitra, hanaiky ny fitiavan'Andriamanitra anao, ary hanaiky ny famonjena zay atolotr'Andriamanitra ho anao. Dia Jesosy Kristy maty tamin'ny hazo fijaliana, nitsangana tamin'ny maty, ary miteny amintsika amin'ity maraina ity na amin'ity hariva ity hoe fiadanana. Ho aminao ny fiadanana. Shalom hozy izy, ny tenin'Andriamanitra amin'ny testameta taloha. Fiadanana feno nomeny Jesosy antsika. Amen.
ahatserovatsika mitondra-mbavaka izao vaninandro sy toe-javatra iainatsika izao. Ivavaka sika. Mitera mankalaza mame voninahitra anao izahay, Andriamanitra rainay, ianao Jesosy Kristy ary ianao fanahy masina. Ankany amin'iza moa izahay Andriamanitra amin'ny fotoana zay manjombona tahaka izao. Ankany amin'iza izahay, aminao ny teny fiainana. Noho izany dia manatona anao izahay, mitondra ny enta-mavesatra, mitondra ny fanantenanay, mitondra ny tahotra zay mitambesatra aminay eo aminao. Jesosy Kristy Tompo, Andriamanitra ny fiadananao. Meo ny fiadananao ny ankohonana, ny fianakaviana zay tratry ny aretina, na aretina Covid-19, na aretina hafa zay mandripaka sy mampijaly mangataka anao izahay. Aoka ny tananao ho asandratrao, ahindrotrao ary anasitrana izay marary. Tsy ny vatana ihany, fa ny fo, ny saina, fanahy. Manoloana ny fisarahana vokatr'izao aretin'izao, ampaherezy ny olonao. Mivavaka izahay ho an'ny dokotera, ho an'ireo manam-pahaizana, mba ho hita ny fanefitra amin'ity aretina Covid 19 ity. Jesosy Tomponay eo, notoriana ny filazantsara. Ataovy manana fanantenana, ataovy mahay miankina aminao ny olona, mitady anao zay fototry ny famonjena ary fototry ny fiadanana. Ary amin'ny anaranao Jesosy, no andidinay ny devoly ny asan'ny maizina rehetra. Ary amin'ny anaranao Jesosy Kristy, no amelana ny fahotan'ny olona tsiraray avy. Dia mampahereza ny olona any amin'izay toerana misy azy ianao Jesosy. Ankinina eo aminao izao Pasika izao, mba ho Pasika tena mitondra fiadanana ho anay. Amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Faranantsika izany amin'ilay vavaka tsara nampianarin'ny Tompo antsika manao hoe: Rainay izay any an-danitra, ho amasinina ny eny anaranao, ho tonga ny eny fanjakanao, atao any sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay ny ny anina sahaza ho anay, amamelany ny elokay tahaka ny amelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra nay amin'ny fakampana, fa manafanay amin'ilay ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanteraka amintsika rehetra ny entsodrantonona amin'ny anaran'ny Tompo. Ny fiadanan'Andriamanitra zay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny fihevitrareo ao amin'ny fahalalana sy ny fitiavana an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy zanany Tompontsika, ho aminareo any ny fiadanan'ny Tompo. Amen. Mandehana amin'ny fifalian'ny Tomponareo, mandehana amin'ny fanantenana ny Tomponareo, mandehana amin'ny herin'ny Tomponareo. Amen.